Telma vous présente Ni Vavo. Labelcom, impression. Labelcom, la référence en impression numérique. Manulchano, ni Vavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Ny fampahalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Ary finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV Manultra anao ny fampahalalam-baovao. safidy tsara indrindra. Nanao fanamarana manomana ny candidat Andry Rajoelina ireo antoko politika mivondrona amin'ny Armada amin'ny faritra avaratra ny Nosy. Isy ny fidinana ifotony ho tanterahan'ny tompon'andraikitra sy ny komity rahampitso any an-toerana. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny fitantanana ireo fanampiana avy amin'ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena nomena ny Jirama. Fanampiana izay mitedana amina miliara. Nisy mananododikodina ve sakajikajy politika na tonga ny fahatapahan-jiro tao amin'ny renivohitra Mahajanga. Maresaka iraisam-pirenena sehatra sady 20 manodidina ny toe-karena britanika no mety ahitana fiantraikany ratsy amin'ny Brexit. Ahina ihany koa ny fiakaran'ny vidin'entana jifain'ireo anglisy indrindra ireo entana afarana. Nadidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko kilasy tompoko vavy tonga sondray eto amin'ny fotoana ny vaovao eto amin'ny Golo TV amin'ny ity alady alina ity. Nanombotsika ny vaovao ary amin'ny ity androany ity anarana tsy very sisa ilay hoe fahaleovan-tena ilay PTF tokony partenaire financier et technique efa lasa patron financier et technique ka hatramin'ny fividianana filoham-pirenena ny vahiny avy any ivelany no itadiavana vola karakarana izany kanefa mazava ny nambarany Marcus Schneider izay solitena mahatry ny FES eto Madagasikara fa amin'ny sehatry ny politika izay manome vola ihany no lasa bebaiko ny adidin'izay ary. Na inona ve tiana atao eto amin'ny firenena dia tsy ho vita raha tsy misy fanampiana avy any ivelany. Aiza ireo olona ka hatramin'ny ANDP ny firenena toa ny fifidianana filoham-pirenena no mbola hitandravan'ny mpitondra fanjakana fanampiana avy any ivelany. Dia anara tsy very sisa ilay hoe voamera maleo tena mikarakara ny fifidianana fa raha nanontaniana ny filoha no momba ireo vola be nomeny vondrona Eoropeanina narotsany tao amin'ilay basket fund hikarakarana fifidianana dia tsy nanan-kavaly afa-tsy ny hoe vola tsy averina io vola be io. Mahagaga mihitsy fa fireharehan'ny mpitondra HVM ary dradradradrainy horetany horen-danitra fa ny fitondrany no namerina indray ireo trosa fanampiana avy any ivelany. Fa adala zany ny mpitondra indianina nandatsy nentina ndray fanampiana avy any ivelany na dia tratra ny loza voajanahary mafy aza izy ireo. Misy antony lehibe zany ka tokony akan'ny mpitondra malagasy lesona. Mahavelo-panontaniana ny fanazavana fa ireo fanontaniana miditra lalina amin'ny tokantrano tsirairay malagasy atao amin'izao fotoan'izao anatin'ilay fanisan'ankapoben'ny mponina sahan'ny stat dia alefany amin'ny fikambanana iraisam-pirenena sy firenena tandrefana matanjaka iray ny valin'ireo fanadihadiana ireo. Ho ataon'inona? Fangatsy tokony ho tsy ambararoantsika malagasy samirery ny vokatry io fanadihadiana io. Anarany tsy very sisa ilay hoe fahaleovan-tena fa efa zatra mitavana vahiny. Kanefa mazava ny nambaran'ny Marcus Schneider solitena maharitry ny FES eto Madagasikara fa amin'ny sehatra politika izay manome vola no lasa pipaiko. Dia aiza ho aiza ilay fiandrianam-pirenena? Nanao fanambarana manohana ny candidat Andry Rajoelina ireo antoko politika mivondrona ao anatin'ny Armada any amin'ny faritra avaratra ny Nosy. Isin'ny fidinana ifotony izay ho tanterahan'ny tompon'andraikitra sy ny komity rahampitso any an-toerana Fezora Valy.
Nanamafy ny fironan-keviny ireo mpikambana ao amin'ny vondrona politika Armada any amin'ny faritany Natsiranana fa hanoana tsy misy fepetra ny kandida Andry Rajoelina amin'ny fifidianana filoham-pirenena hatreny amin'ny volana novambra izao. Raha ampitso alatsinainy hidiny fotony hitsidika ny faritany Antsiranana izay ahitana ny faritra Diana Sava ny komity mpanoana ny kandida Andry Rajoelina. Nanentana ny vahoaka any an-toerana hanoana ny antso ny sekretera nasionala ny antoko TGV ny solombavam-bahoaka Jocelyne Maxime. Magnetana hatsika jiaby vahoakany Sava vahoakany Diana zay vogny hagnoto io candidat zay natolotry ny antoko TGV sitoagnany Armada io dia magnetana ny vahoaka jiaby fa amin'ny alatsinainy amin'ny valo maraina andray ny ray aman-drenitsika tsika ao amin'ny hôtel de la Poste ray aman-dreny avy any Tananarivo zay comité de soutien ny Andry Nirina Rajoelina zay amangatsika eto ka magnetana ny association rehetra zay misy any amin'ny fokotany tsiraikaraiky avy na ny havy amin'ny district tsiraikaraiky avy zay iaradia an'io candidat Andry Nirina Rajoelina io ary amin'ny hôtel de la Poste amin'ny varola maraina sy diso amin'ny le 3 tsy adigna lanja amizegny anareo sojabe anareo notable anareo ray aman-dreny harapinoagna tsy avagna io koa moa ny musulman ny FFKM magnetana tsika jiaby tompoko lasy tompoko vavy. Ito ihany koa ankoatra izay ny fitetezam-paritra fitondrana ny vina entin'ny filoha-mpanorona ny UM na ny Initiative pour l'émergence de Madagascar. Raha tsy hivina nandritra ireo fitetezam-paritra nataony dia nanamafy ny kandida Andry Rajoelina fa efa vonona hiatrikady ny tenany rehefa niomana amin'ny fifidianana sy ny fitondrana ny firenena. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny fitantanana ireo fanampiana avy amin'ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena izay nomena ny orinasa JIRAMA fanampiana izay mitentana amina miliara. Misy nanodikodina ve sakajikajy politika na tonga ny fahatapahan-jiro tao amin'ny renivohitra Mahajanga fanadiny Hiona Saina. Nanaitra ny mponina tao an-drenivohitra Mahajanga ny fahatapahan-jiro lavariny ny tranga tany an-toerana nanomboka omaly maraina ary nitoy tamin'ity androany ity. Fahatapahana izay tsy nisy filazana mialoha ary ora maro taty aoriana rehefa nisikotra ny anton'izany ny rehetra vao nampafantatra tamin'ny alalan'ny SMS sy tamin'ny tambazotra tserasera ny teo anivon'ny JIRAMA fa olana teo amin'ny famatsiana solika no anton'ny fahatapahan-jiro amin'ny faritra maro ary miankina amin'ny fahatongavan'ny solika no iverenan'ny herinaratra. Tranga izay mampametra-panontaniana ny maro na tonga ny fahatarana izany famatsiana herinaratra izany. Raha tsy hivina nefa vola amina miliara maro no azon'ny orinasa JIRAMA tamin'ity taona ity. Voalohany amin'izany ny avy amin'ny fanjakana malagasy izay 200 miliara ariary no voarakitra tao amin'ny LFI 724 saingy ampiakariny ny fanjakana ho 300 miliara ariary izany noho ny fiakaran'ny viditsolika sy ny trosa amin'ny JIRAMA. Tsy izay ihany fa nanolotra vola mitetina hatramin'ny 70 tapitrisa dolara anatin'ilay tetikasa Pagozy ihany koa ny banky iraisam-pirenena ho tosika amin'ny fanatsarana sy fampandehanana araka ny tokony ho izy ny orinasa JIRAMA. Mifanindran-dalana amin'ireo vola marobe ireo, faritra maro manerana nosy no tapaka herinaratra vokatry ny tsy fahatongavana ara-potoana ny solika entina manodina ireo milina mpamokatra herinaratra. Natao inona ireo vola amina miliara maro hoy ny mpanara-baovao raha izao no kalitao atolotra ny mpanjifa izay mandoha vola isam-bolana. Tsy voaloha ara-potoana ve ny volan'ireo orinasa tsy miankina mpamatsy ny soliky ny orinasa JIRAMA ka antony ampiatoana izy ireo ny famatsiana. Raha izay natao inona ireo vola be? Ayay ny maro vokatra izany ny mety ofisiny ny fanodikodinana nataona tompona ndraiky mpanjakana ambony amin'ireo vola nomenan'ny JIRAMA ireo ka tsy ampina nefana ny viditsolika ny teo an-tanana. Sa ve hoy ny rehetra tsy fahaiza mitantana ka ny mpanjifa trano no mitsinja ny vokatra izany? Ho an'ny mpanara-baovao, misy kajikajy politika ihany koa ambadika ity raharaha fahatapahan-jiro lavareny mitranga amin'ny faritra maro eto Madagasikara ity, indrindra amin'izao volana vitsy mialohany anatanterana ny fifidianana filoham-pirenena izao. Tsy hivina fa 3 volana nomen'ny filoham-pirenena ankehitriny anafoanana ny fahatapahan-jiro, saingy raha ny zava-misy iarahan'ny rehetra mahita, andro vitsy mialohan'ny fametrampelany tapaka ny jiro amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny angovo sy ny solika ary ny tompon'andraikitra eo anivon'ny JIRAMA amin'ny nampiasana ireo vola fanampiana avy amin'ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena. Ny fanomezana fanazavana izay mariky ny mangarahara fa ihany koa anafoana ny ayay ny olom-pirenena.
toy ny raharaha izay namoizana ain'olona telo mianaka teny Emeritsatosika ny fafito amby roapolo ny volana aogositra lasa teo ro tamin'ireo fito voaroroy no nahiditra ny fonjany tsiafa nanambara ho tsy afa-po tamin'ny valiny mifamotorana ny fianakaviana hoy ny mpisolo vava io na saina no tanterana nanomboka omaly tamin'ny sivora maraina ny instruction na ny famotorana teny anivon'ny fitsarana tao arivony mamo ireo olona fito voaroroy tamin'ny fandrobana sy ny famonoana ireo telo mianaka tany mamola da Emeritsatosika ny fafito amby roapolo ny volana aogositra lasa teo. Nahiditra avy hatrany eny tsiafa ny roa tamin'izy ireo ary ny dimy navotsitra raha ny fanazavany ny mpisolo vava ny fianakaviana. Olona fito zany no tratran'ny gendarme nentina teny. Nanomboka tamin'ny sivy izay no voantso nanaovana ny famotorana io dia naharitra ela dia ela zany satria efa tamin'ny valo alina izay vao nivoaka zany ny fanapahan-kevitry ny mpitsaram-panao famotorana dia roa lahy tamin'izy ireo no voatazony eny am-ponja eny Tsiafa. Fa ny anankidimy kosa zany dia nanapa-kevitra fitsarana hoe alefa mody avokoa izy dimy lahy ireo. Kasika n'ilay roa lahy aloha mazava ny tao anatin'ny atota taratasy fa tena misy mivesatra. Ny profo mihitsy ara zany izay mitoaka amin'ny tendan'izy ireo tao anatin'ny atota taratasy nady. Kasika n'izy dimy lahy kosa tiany tsindriana ihany zany indrindra mampisolo vavana fa ny anankiray amin'izy ireo dia tena nanana yahiyahy ary tena hoe misy vesatra be da be ao anatin'ny atota taratasy nady mikasika anazy nefa dia izay moa zany ny fanapahan-kevitry ny fitsarana fa dia navotsitra izy aloha fa izay dia tsy amela moramora n'io raharaha io zany fa anaraka akaiky hatramin'ny farany mihitsy ny famotorana dia mbola hitohy ary amin'ny 24 septembre ho avy izao ny enquête au fond. Anohy hatrany fanadihadiana ny fianakaviana raha ny fanazavana hatrany afantarana ireo izay tompon'antoka rehetra tamin'ity raharaha ity. Misaotra ihany koa izay ny fokon'olona tao Emeritsatosika izay nanampy be da be anay tamin'ny fikarohana. Ireo olona navandoza nanome fanazavana be da be zany dia mbola miangavy ianareo izahay izay rehetrarehetra mety nahita na nahafantatra zavatra nalonilony mikasika an'ity raharaha ity hoe nahafantatra olona nanadisadisa tamin'ny antenaina mbola miangavy an-tanandroa izay mba hanampy anay zany amin'ny fikarohana ny marina n'ity raharaha. Hatreto tsy fantatra marina ny antony namonoana azy telo mianaka ireto ary manohy hatrany fikarohana sy ny fanadihadiana ireo tompon'andraikitra amin'izany. Tonga fotoanany dokavarotra isika aorinan'izay hijery mahakasika ny fanodinana taratasy isika eo ihany koa ny momba ny zava-maneno amin'ity androany ity dia ny mahakasika ny valihy izany rehefa avy eo ary. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Arifnat, miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraoty fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magique mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahana mialoha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage kiri ankafizinao. Ny lavage kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina eny fa na ny lehibe ihany koa ary.
matsiro sy mampazotomana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage Keri ho finaritra ny tontolo andronao. Félicitations. Il m'a dit qu'il aimerait me revoir. Sans toi, ce mariage n'aurait pas lieu. Merci. C'est trop génial de t'avoir comme amie. Je veux dire, dès que j'ai une merde dans ma vie, il suffit que je regarde la tienne et ça remet absolument tout en perspective. Tu mérites de vivre avec quelqu'un qui t'aime à chaque battement de son cœur. Qui aimera chaque part de toi-même, même avec tes défauts. J'ai réalisé que, qu'importe où tu sois, ou avec qui tu sois, je ne vais jamais cesser, honnêtement, sincèrement, de t'aimer. Araky ny fampahafantarana hitatsika teo eny Love Rose indray no oronan-tsara raha tsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoisantsika ny vaovao kosa indray dia maro amin'ireo ray aman-dreny ankehitriny misafidy ny hanomana sady ny fidiran'ny mpianatra amin'ny alalan'ny fanjifana ny fitaovana mialoha. Eny an-tsena eny manomboka mandeha ireo kojakoja maro samihafa mandinika ho ireo mpivarotra fanadiny miantarandriana io. Fotoam-pialan-tsasatra ho an'ny maro, fanomanana sady ny fidiran'ny mpianatra ho an'ny taom-pianarana vaovao ho an'ny zazany. Mitobaka eny an-tsena amin'izao volana vitsy mialohan'ny fidiran'ny mpianatra izao ny fitaovana sy kojakoja ilain'ny mpianatra. Kahie, stylo, gourde, kitapo sy ny maro hafa. Hatreto tsy mbola misy fiakarany ny vidiny entana eny an-tsena. Maro manoloana io, ireo ray aman-dreny manao fampitahana ny vidiny entana ilaina amin'ny fidirana ankehitriny. Betsaka ihany koa no misafidy ny manjifa izany mialoha. Alefa tsikelikely satria mbola be dia be zavatra ny vaovao ao anatin'izay dia vidina tsikelikely. Fa rehefa manomboka amin'ny pizza? Ie, fa manomboka amin'ny pizza. Lafo aloha e, tsy mora satria koa indrindra fa ho an'ny ankizy kely dia tena lafo be. Nefa ny any am-pianarana ohatra mi-exige marque na ohatran'izay arakarak'izay koa vidiny hoe tsy dia miova tamin'ny herintaona aloha izany ny fitaovany a. Eo fitaovana fotsiny a, tsisy calcul tsisy Nenay zany tsy raha za aloha ny vidy taty tena deny zao amin'ny vidy fa nenay zany any am-pianarana ny vidina dia aloha tsikelikely. Manomboka ny volana septambra ankilany no mandeha ny tsenan'ny fitaovana ilaina amin'ny fianarana hoy ny mpivarotra. Miankina amin'ny fakana ny entana kosa ny sondrotan'ny vidiny na tsia. Mbola mijanona amin'ny prix fa ilaina tamin'ny herintaona. Ohatrohatro zao ihany zany sady satria ilay école de France reny ny vidy aloha dia aveo manaraka ilay école tsy dia vidy zao fa ohatrany hoe vidy dia taikely hoe cahier, craie documentaire, feutre, stylo ohatr'izay maika. Ohatra tsy dia miakatra zany izy zany efa ela be zany tsy dia miakatra zany ohatrany ohatra izao foanafoana efa majinika rehetra tena hoe takeny DVD sy crayon. Ho an'ny ankizy iray, mahery ny iray hetsy ariary ny voatokana hividianana fitaovam-pianarana amin'ny ankapobeny. Asa avy amin'ny fanodinana taratasy efa niasa ho lasa tao zavatra azo ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro indray ny entina aminao ataty fianadidinina manaraka ity sakana ho an'ny fandaran'ny tanora miasa amin'ny ity sehatra ity ho antsy ny tsy fampin'ny lalam-barotra Vesora Valy. Fanodinana ny taratasy efa niasa ho lasa tao zavatra azo ampiasaina amin'ny andavanandro. Mbola sehatra malalaka izany eto amintsika mitaky famoronana amin'ireo mpisehatra ihany koa izany ampiavaka ny asa vokariny. Trosa, poketra, fitoerana antota taratasy samihafa ireo no anisan'ny vokatra vitany miray amin'ny taratasy efa niasa. Manomboka amin'ny iray alina ariary ny trosa vita amin'ny taratasy na gazety boky, mahatratra amin'ny iray hetsy ariary
araka ny habeny sy ny paoziny ihany koa nefa izany. Misy ny dingana raha naorian'ny fanovanana ireo taratasy raha ny fanazavana ity tanora misehatra amin'ny fandraharahana amin'ny alalan'ireo atota taratasy efa niasa ity. Rehefa misy mamatsy taratasy izay rehefa mahazo an'ilay taratasy izay dia rarina ilay izy dia avy eo mandalo any amin'ny fanjairana dobolora indray asiana dobolora izany ao anatiny izay dia vita. Raha poketra anankiray zao izay mandany magazine ataoko hoe 3 na 4 eo arakarak'ilay couleur fa isam-bolana izany izay efa misy mamatsy ilay magazine tsy ilaina na afisy. Amin'ny mahataratasy azy moa izany dia tsy hoe hoentina eny amin'ny orana dia alatsaka efa misy traitement spécial ho an'ilay taratasy mba tsy hasimba azy vetivety. Misy fahasarotana ny asa famoronana sy fandraharahana ataon'izy ireo raha ny fanazavana sakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatra asa tahaka izao ny tsy fampiny ny lalam-barotra. Ho anay tanora-mpamorona izao ny tena hitako olana dia eo resaka fitaovana ampiasaina satria lafo be ohatry hoe machine coudre izao ilay qualité tena tsara lafo dia tsy maintsy mampiasa tananao foana ianao dia mampiasa izay anananao. Resaka lalam-barotra koa mbola sy mahafantatra ny mitady lalam-barotra surtout ana produit vaovao. Misy fahasarotana ilay izy amin'ilay mametaka taona izao tena tandrina be izay mba tsy ho simba ilay taratasy rehefa ohatra ny mametaka arivo. Mijanona eto amin'ny tsena anatiny hatreto ny famarotana sy ny fanjifana ny taozavatra azo avy amin'ny fanodinana taratasy efa niasa. Mampiasa akora hafa toy ny cuir sy ny lamba ihany koa izy ireo anatin'ny famoronana atao. Ezahana raha ny fanazavana ny anatsarana ny vokatra farany na ny finition ho afaka hifaninana amin'ireo vokatra samihafa. Tontolon'ny zavakanto kosa indray dia iray amin'ireo zavamaneno manomboka mahazo vahana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Valia. Tsy azo sokajiana ao anatin'ny musique du monde anefa ny mozika tendrena aminy raha ny fanazavana azo. Michela Ranardzon. Ny Valia no isan'ny zavamaneno nentim-paharazana malagasy malaza indrindra na tsy mbola mahazo vahana tanteraka eto an-tanindrazana indrindra eto afovoantany aza ny Valia. Raha ny fanazavana ny mpitendry iray dia iray amin'ireo zavamaneno manomboka mahazo vahana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Valia. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indray ny valiny koa dia mazava be hoe matoa izany izay mbola miodina dia manomboka dina ary manomboka mahaliana ny olona ny Valia. Aliana ny olona satria ny Valia rehetra tsy fantatra ao anatin'ilay izy. Ny kora fantatra, ny ody fantatra, fa ny Valia mbola tsy fantatra. Dia lasa mpabitabitaka eo anelan'iny eo satria lasa liana ny olona. Eo sehatra isam-pirenena izany efa manomboka mahazo toerana ny Valia. Isan'ny olana no tsy piny ity mpitendry Valia ity ny fanambarana ny mozika malagasy mampiasa ny zavamaneno nentim-paharazana ao anatin'ny world music na ny musique du monde. Tsy azo sokajiana ao anatin'ny musique du monde anefa ny mozika tendrena amin'ny Valia na amin'ireo zavamaneno malagasy hafa raha ny fanazavana. Na ilay hoe world music hozy isika io zany dia fomba anankiray nentina nametrahana amin'ireo karazana gadona karazana hira zany izay tsy tafiditra ao anatin'ilay gadona mahazatra dia nivoizina izy io dia lasa io zany sarinakarona nametrahana ny mozika rehetrarehetra. Dia mazava loatra moa zany fa ny vazaha dia tia mametraka an'izay foana hoe ato nareo dia ozy izy ny rehetrarehetra hoe oui monsieur efa antaniana zalahy ina ny gadona ataonareo manao orte manao musique du monde zay izy fa tsisy dikany io tsy midika ninninina io. Vita amin'ny volontsangana vaventy ny ankamaroan'ny Valia, misy karazany maro izy ireo ary saika ahitana izany ireo faritra rehetra eto Madagasikara. Ao ny Valia Bara, ny Valia Tsimiety, ny Valia Toritenany, ny Valia Jia, ny Valia Jivy sy ireo maro samihafa ary taty aoriana dia nisy ny Valia Chromatique izay efa mahafeno ny noty rehetra. Dia izay mivadiantsika maresaka iraisam-pirenena sehatra sady 20 manodidina ny toe-karena Britanika no mety ahitana fiakarany sy fiatraikany ratsy amin'ny mahakasika ny Brexit. Ahina ihany koa ny fiakaran'ny vidin'ny entana jifain'ireo Britanika indrindra ao amin'ireo entana afarana fanadidina.
Tobi-piatsonana mihiboka tsy fahampiana fanafody fiakaran'ny vidin'entana eny an-tsena izay no endriky ny fisarahana amin'ny Eropa hita ao Grande-Bretagne raha ny antsoin'izy ireo hoe risque ateraky ny no deal. Ao amin'ny seranantsambon'ny Douvre 530 kilometatra miala ny France mbola misosatra eto ny vezivezen'ny entana avy ao Eropa. Ray alina isan'andro ireo fiara vaventy mifamezivezy ao an-toerana. Rehefa miatra amin'ny atsakan-tsy-andavany ny Brexit dia tsy maintsy hamoaka ny pasipaoriny ary mameno ny atota-taratasy ao amin'ny fahadiseranana ireo mpamily mivezivezy ao an-toerana. Mety hisy ihany koa aza ny fizahana ireo sakafo entin'izy ireo. Raha toa ihany koa ka amin'ny fotoana mahabetsaka ny mpandeha no hanaovana izany dia heverina fa hiteraka fitohanan'ny fifamoivoizana amina kilometatra maro any an-toerana ireo manam-pahefana. Mety hitsoka ihany koa ny autoroute rehetra ao an-toerana raha toa ka tsy voafehy fivezivezen'ny entana io. Raha toa ihany koa ka heverina ny ambatseranana azo antoka fa hiakatra ny vidin'entana afarana jifain'ireo anglisy toy ny voankazo sy ny legioma izay avy ao Eropa ny 700 isan-jatony. Raha ny vinavina ahina hiakatra 4 isan-jato ny vidin'ny legioma, 5 isan-jato ny vidin-kena ary 8.2 isan-jato ny vidin'ny vokatra avy amin'ny ronono. Ahina tsy ho ampy ihany koa ny tahirana fanafody any an-toerana. Dia izay mamana vaovao tamin'ity alahady alina ety ny sampana fampahalalam-baovao mamy fotoananao rapitso amin'ny iray orana. Tena kosa mamy fotoananao amin'ny manaraka indray zava-manitra dia velominy fodary tompoko. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Labelcom, narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.